Dia faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompovavy. Araka ny efa voalaza ombienimbeny dia efa manatona ny faritra avaratr'i Madagasikara amin'izao fotoana izao ilay andian-drahona izay narahantsika maso. Noho izany dia hahazo orana betsaka ato anatin'ny telo andro ho avy ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara ary hahazo miandalana tsikelikely amin'izay ihany koa ny faritry ny afovoantany. Etsy andanin'izay dia mila mitandrina ihany koa ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka andrefana sy ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy iny fa hahery be ny ranomasina. Marihana ihany koa fa hivolon'andro ririnina i Madagasikara manomboka ny alakamisy ho avy izao. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia toy izao manaraka izao ny antsipiriany amin'ny toetry ny andro vao vinavina. Ho betsaka ny rotsak'orana ho amin'ny maraina ny aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary mahazo ny faritr'i Toamasina iny. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any amin'ny Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mipaka hatramin'ny faritra Taolagnaro. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny ilany andrefan'ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe aty. Andrahona ny andro ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga tahaka izay ihany koa any Alaotra Mangoro sy Atsinanana fa hibaliaka be ny masoandro na hifandimby amin'ny rahona eo izany. Indraindray ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra ny any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny avaratra andrefana ary ny aty amin'ny Ilany afovoany andrefan'ny Nosy aty. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy mafimafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra, ny aty amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny any amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Nosy any. Ho mafimafy ihany ny rotsak'orana, izany hoe ho betsabetsaka ny rotsak'orana ny aty amin'ny faritra Sava sy Diana, mahazo ny faritra Analanjirofo sy Sofia iray manontolo iny. Alefaka kosa ny orana any Alaotra Mangoro sy Atsinanana. Anorana tandrifindrahona mety ho arahan-kotroka ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny faritry ny afovoantany iray manontolo. Hifandimby eo ny rahona sy masoandro avy any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray eo amin'ny rahampitso maraina dia manodidina ny 13 hatramin'ny 16 degre izany ho aty amin'ny afovoantany ary ny morontsiraka eo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 25 degre celsius. Ny ambony indrindra kosa dia hitantsika menamena amin'ny sary, 34 degre any Antsohihy, ny faritany Mahajanga ary ny distrikan'i Maevatanàna. Hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia tsy ho adinoinay hatrany. Fantaro ary fa hibaliaka indray ny masoandro amin'ny rahampitso any Bangkok sy Johannesburg. Hanorina tandrifin-drahona any Nairobi, La Réunion sy Seychelles, hifandimby eo ny rahona sy masoandro any Paris, Maurice sy Comores. Dia izay no météo antsika amin'ny fiteny malagasy. Mametraka ny mandra-pihaona tompoko.